N'inon'inona aloha lazainareo a dia amiko a krismasin'i Herody ity. Tena Heroda mpanjaka mihitsy no manjaka eto amintsika eto a ary tena ratsy fanahy. Tena ratsy fanahy a, tonga ny mpamonjy a fa izy irery no tsy faly ary tena naniry ny hamonoana an'izany mpamonjy izany. Tonga tsika nitondra ny mazava, ny haizina no nameny anareo, ny haizina no nameny antsika. Zao zao zay eto aho manao krismasy a, lasa krismasy boite de nuit zao eto aminay eto. Raha ohatra nareo mipetraka eto amin'ny manodidina eto a, tsy afaka matory intsony ianao mialohan'ny amin'ny 11 alina fa dia mitatatata ao ambany ao ilay izy. Mirehitra ilay jiro eto ambany eto a, ery alavitra ery Analakely etsy ambanimbany etsy fotsiny dia efa tsisy jiro, tsisy rano. Zay ilay fampandrosoana selfie. Fitapitaka fotsiny ilay izy. Ohatran'ilay niresahan-dry zareo député teo. Niteny izy hoe manome vary. Mba resahantsika kely ne le mpanome vary e. Raha ohatra le izy ka tena vary no omenareo aho, Malagasy anankiray aho mihinam-bary intelo isan'andro. 100 grammes ny maraina, 200 grammes ny atoandro, 200 grammes ny hariva. Zay ny normal zay. Zay zany le intelo isan'andro niresahan'ny président teo. Raha ataonareo ny kajikajy zany a, 500 grammes zany ny indray andro. Raha ataonareo fois sept zay dia manome herinandro a, dia raha fois 52 zay dia manome herintaona, dia raha fois cinq zay dia manome dimy taona. Raha raha ataonareo ilay kajikajy ataovy amin'ny téléphone vetivety anie 910 kilos zany. Tonga 910 kilos ve ilay nozaraina taminareo? Matoa zakanareo tanana ilay izy a tsy tonga. Fitaka! Tena fitaka! Sady za-dratsy. Manaraka an'izay a, le ray aman-dreny ceni. Aoka re mba tsy ny fahotanareo ray aman-dreny, mba tsy ny fahotanareo dadabe, no no atao lasa lolohavinay tanora, lolohavinay taranaka fara aman-dimby. Tsy ny rediredinareo akory ny atao eto. Fantatray fa tsy rarahanareo le izy. Nenareo dia hoe ze ny androany ihany zay koa fa antitra, ie tena fa antitra aloha nareo fa antitra ratsy fanahy. Tena ratsy fanahy an! Aleo mba tsy zany, zay zao eto tanora miaraka amin'ireto neveu-ako ireto dia nanontany ry zareo na antitra ohatr'izao ve nareo taminareo mitovy taona taminay dia hoy zay hoe tsia. Teneniko anareo a! 16 taona izay tsika nijaly teto, dia nareo ve dia hino fa dia handroso io zavatra io anatin'ny telo taona na dimy taona? Fitaka! Tena fitaka! Ka miteny an-dry zalahy député retsy aho, nahafinaritra aloha ny fiaraha-miasa a! Ary tena mbola ito aho tsy nandeha nankaiza izany aho a! Vezivezy teo fotsiny aho, dia mba nandeha nijery ihany koa aho. Dia eto aho dia miteny anareo koa, nareo izay ambany tanàna, Aiza dia tena manaiky ataon'ireto fitondrana ireto totohatra hifikirana amin'io fitondrana io foana. Tena marina e, tsy nareo no mahantra fa nampahantrany nareo. Marina e, tsy nareo mibado fa nahabadoiny nareo, misy politika amin'ny fanabadoana eto. Tsy eritreritry ny hampandroso an'ity firenena ity izany mihitsy ireo mpitondra ireo. Fitaka izany, lainga izany, ary io ceni io mihitsy no mi-prouver an'ilay izy. Aiza adino fa ny tanindrazana dia indrana avy any amin'ny taranaka fara aman-dimby fa tsy lova nolovainareo avy any amin'ny Ntaolo. Nareo izao Ntaolo eo a, dia izay izany izao ny andeha hamafa trano anareo eto mandrakizay. Marina e! Ary tsisy mijanona eo mandrakizay izany, na ny fahantran'ny vahoakanay ary tsy mandrakizay, izay dia hijoro eto foana ary tsy hijanona izay raha tsy vitanay eo. Farany, ho antsika rehetra izay tena nitolona, ho antsika rehetra izay tena nanao an'ilay asa, Manàna faharetana ary mahereza fa eto tsika rehetra rehetra mafy ny ady a, tsisy mialy tsika eto a, fa vitaintsika hatramin'ny farany io a, never give up, let's go!